בוא רוח אלוהים ומלא נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ve avy Nazareta. Misaotra ny Tompo lehibe antsika nahatratra amin'ity andro androany ity. Ho voninahitry ny Andriamanitra antsika Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Isaorana ny Tompo a satria mbola afaka indray tsika hivavaka eto a. Niova moa ny fotoanantsika satria niova koa ny lera. Amen. Dia isaky ny amin'ny 7 ny fotoanantsika eto. Aleloia. Hivavaka antsika voalohany indrindra antsika hangataka ny herin'ny Fanahy Masina hanatrika antsika eto. Ny Fanahy Masina hitarika antsika eto satria Izy no patron-tsika, Izy no lohany izao fotoana izao a, dia angatahantsika Izy hanatrika antsika eto. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, indreto izay manantona Anao amin'izao ora sy fotoana izao Dada malala ô. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto izany Tompo malala ô. Mangataka ny Fanahinao Masina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy mpampianatra, Fanahy mpitari-dalana, Fanahin'Andriamanitra mila Anao izay Fanahy Masinao. Midina ameno anay Fanahy Masinao. Midina amelombelona anay Fanahy Masinao, mila Anao izay. Mila ny fanatrehanao izay Fanahy Masinao. Mangataka ny fanatrehanao izay. Fanahy ny Ray, Fanahy mahery, Fanahin'Andriamanitra, Fanahy Masinao. Mamenoa anay eto Ianao Fanahy Masinao. Mamenoa anay eto Ianao Fanahy Masinao. Fenoy Ianao izay Fanahy Masinao. Ka izay rehetra tsy avy Aminao dia foano. Izay rehetra tsy avy Aminao dia foano. Fa aoka Ianao no hidina eto hameno anay. Ameno ny fo amam-panahy anay. Ameno anay Ianao Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina ameno anay. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Mangetaheta Anao. Mangetaheta ny fanatrehanao Fanahy Masinao. Aoka Ianao irery ihany hitarika an'izao fotoana izao, satria Ianao no patron-nay, satria Ianao no lohan'izao fotoana izao. Ianao ilay mpitari-dalana, Ianao Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao, fenoy Ianao izao fotoana izao, fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Foano ny tsy nambolenao, ny tsy avy aminao rehetra dia voasakananao. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina hamelombelona anay, hitarika anay amin'ny fotoana rehetra izay ataonay eto. Fa raha izay dia olombelona nofo sy rà izahay, olombelona nofo sy rà izay. Ka mila anao Fanahy Masinao, mila hery avy aminao. Mila hery avy Aminao, mila hosotra avy Aminao, mila Anao izay Fanahy Masinao. Aoka Ianao hidina eto, aoka Ianao hidina eto, aoka Ianao hitarika eto Fanahy Masinao. Tariho izao fotoana izao, tariho izao fotoana izao, tariho Fanahy Masinao, tariho Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina mino anay, midina mino anay, midina hitaritarana anay. Velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina, mangetaheta ny fanatrehanao, mangetaheta ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ô, Anao izao fotoana izao Dada ô, aoka ny herinao, ny afonao hanodidina an'izao toerana izao, hanodidina an'izao vidéo izao, aoka Fanahy Masina ô, ny herinao hidina eto, ny herinao hidina eto Fanahy Masina ô, midina mameno anay, midina mameno anay, midina mameno anay, midina Fanahy Masina ô, midina manatreha anay. Midina manatreha anay Fanahy Masinao. Velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay Fanahy Masinao. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay. Mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao. Avia manatreha anay, avia manatreha anay, avia manatreha anay. Aoka Ianao hitarika eto, aoka Ianao hitarika eto, aoka Ianao hitarika eto. Midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao. Aoka ny herinao hameno anay, ny herinao, ny herinao Fanahy Masinao. Ianao ny hanokatra ny masom-panahinay, Ianao ny hanokatra ny fonay, hanokatra ny sofinay. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, midina hameno anay, midina Fanahy Masinao. Aoka ny herinao hidina eto, hidina hameno anay amin'izao fotoana izao, hidina hameno anay amin'izao fotoana izao, hidina hameno anay amin'izao fotoana izao ny herinao Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masinao. Yesu. Oriabasiakarikata baba. Nabakariariabaskera baba. Oriabaskera baba baba baba. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Haleloia. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay ho feno Anao Fanahy Masina. Ho feno ny herinao sy ny fanatrehanao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen. Amen. Hanantona an'i Jesosy tsika hibebaka. Hanantona an'i Jesosy tsika hifona amin'izay rehetra nataontsika rehetra tamin'ity andro androany ity. Ianao malala, inona ny zavatra nataonao? Inona ny hevitra nampisaraka anao tamin'i Jesosy indray tamin'ity andro androany ity? Tamin'ny alalan'ny teny ve? Tamin'ny alalan'ny fieritreretana? Tamin'ny alalan'ny fo? Tamin'ny alalan'ny fijery? Tamin'ny alalan'ny fandrenesana? Be dia be ny hevitra mampisaraka antsika amin'ny Tompo. Ka izany ny antony hibebahantsika foana. Satria mpanota, olombelona, nofo sy ra, dia tsy maintsy manantona Azy foana isika isa-minitra, isa-segondra, manarina ny fiainantsika satria tsy misy tanteraka. Andohalika antsika hifona eo anatrehan'i Jesosy. Jesosy ô mandohalika eto anatrehanao amin'izao ora sy fotoana izao. Mitondra ny heloko rehetra Jesosy ô. Satria manota aho Jesosy ô miovaova aho. Impiry moa aho Jesosy ô no manao mampalahelo ny Fanahinao Masina. Impiry moa izay Jesosy no tafalatsaka amin'ny fahotana. Indraindray ary Jesosy ô ota. Ota tsy fantatra, ota tsy tadidy. Jesosy ô, indraindray ny zavatra heverina efa mety nefa fahotana eo anatrehanao. Ka mifona eto anatrehanao Dada ô, mifona eto anatrehanao, mifona aho Jesosy ô, mamindrafo. Fo amiko. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona amin'izay rehetra nirenesin'io sofiko io Jesosy ô ka nandoto ny sofiko. Mifona Jesosy amin'ny fijeriko amin'izay rehetra nojereko. Tsy araka ny sitraponao ifonako eto anatrehanao. Marakatabakarabakarekoskerababa. Horeabakariabasiakariababa. Mifona Jesosy ô amin'izay rehetra niraisin'ny tanako na statut izany na zavatra maloto tsy araka ny sitraponao Jesosy ka nandoto ny tanako. Ifonako eto anatrehanao ny soratra rehetra nosoratiko, ny olona rehetra izay nantsoiko nefa tsy nankasitrahanao, nandoto ny tanako, ibebahako, ifonako eto anatrehanao. Mifona amin'ny toerana nalehako Jesosy ô, nandoto ny tempolinao, nandoto ny tenako. Raha nandeha tany amin'ny trano izay tsy nanirahanao ahy, ka mifona eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy o. Mifona amin'ny sakafo izay nohaniko tsy nanome voninahitra anao. Sakafo maloto tsy nankasitranao nefa mbola hohaniko dia ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ifonako satria matoa ianao miteny Jesosy ô dia misy antony. Ahasoa anay matoa ianao miteny. Ahasoa ny ara-panahinay Dada malala ô. Fa izay indraindray no tsy mahazaka. Izay indraindray no manohitra manao izay hevitra ny hevitra ny fiheveranay. Satria ny hevitranao ny fiheveranao dia tsy mitovy amin'ny fiheveranay olombelona. Fa mifona Jesosy ô. Mamelà ny helokay. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo. Mamindrà fo. Jesosy mamindrà fo aminay. Vonahako eto anatrehanao ny teny rehetra naloaka ny vavako Jesosy ka nifanohitra amin'ny teninao Jesosy ô. Teny mety mandratra ny hafa, teny mety naneso ny hafa. Ifonako eto anatrehanao, ibebako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao. Mamindrafo amiko Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy. Jesosy ô, hakany amin'iza moa aho? Ho aiza moa zara lavitra Anao? Afa-tsy Ianao no anteheranay. Ianao no ianteheranay. Jesosy. Mamindrafo aminay Jesosy. Mamindrafo Jesosy fa ny hevitra mampisaraka anay aminao dia ny fahotanay hoy Ianao. Ny fahotanay no efa fona Jesosy amin'ny Jesus. Rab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 a. Herabababababababa. Jésus. Mama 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 mifona Jesosy. Ny fonay toe-ponay maloto Jesosy. Ny fonay maloto Jesosy. Tsy mahay mitia, tsy mahay mamela heloka, tsy mahay mandefitra. Mifona Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô. Mibebaha ianao raha ao anatin'ny fahatezerana. Mibebaha ianao raha ao anatin'ny maloto ny fonao. Mifonà amin'i Jesosy ianao. Mitaky fahadiovana ny fontsika. Mitaky ny fontsika hadio Jesosy. Mifona Jesosy ô ny amin'ny fonay satria avy ao amin'ny fonay io Jesosy ô no mivoaka eny ivelany. Avy amin'io fonay io Jesosy ny avian'ny aina. Nefa ao anatin'ny fonay Jesosy tsy tazona anay Jesosy ô ny fahatezerana, ny fankahalana, ny fihatsaram-belatsihy, ny fialonana, ny fiavonavonana avy ao anatin'ny fo izany rehetra izany Jesosy ka ibebahana eto anatrehanao. Omeo fo madio izay Jesosy ô. Omeo fo madio izay Jesosy ô. Omeo fo madio izay hitia Jesosy ô. Hahitia ny hafa ary hahitia Anao. Koa mibebaka eto anatrehanao. Meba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 . Miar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 a. Kodiabakariariabakarioriabakarikosikirobasha. Kodiabababababababa. Yakarabasiakarabababa. Yakarabasiakarabababa. Koda baba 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 baba. Yesu ya Masia. Yesu wa Masia. Fona Jesosy. Fona Dada Malalo. Fona Jesosy. Riabashiakarababa. Izay tsy mahay mitia mankahala olona izay Tompo. Mankahala na ny ray tampo aminay na ny ankohonanay. Ka mifona Jesosy. Mifona amboary fony izay Jesosy. Amboary izay Jesosy. Amboary izay Jesosy. Jesosy. Eo fo madio izay. Eo fo madio izay Jesosy. Esory ny fimenomenomana. Esory ny fimenomenomana. Ny fankahalana. Ny fiavonana vonana. Oh mifona Jesosy. Fony eto anatrehanao izay Dada malala. Mangataka famelan-keloka avy aminao Jesosy. Mangataka famelan-keloka avy aminao. Alléluia. Maloto ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy. Tsy mahay mitia. Miavonavona, mirehareha. Diovy ny fonao. Mitaky fanadiovana ny fo ny Tompo. Mitaky fanadiovana ny fonao. Sao dia tao anatin'ny fahatezerana ianao tamin'ity andro androany ity. Hodiovin'ny Tompo izany raha entinao eo aminy. Hodioviny izany Jesosy ô. Diovy Jesosy. Diovy izay Jesosy. Diovy izay ao fakeliko afa-pahotana Jesosy. Diovy ny fonay. Diovy ny fisainanay. Mifankahala izay Jesosy ô. Tsy mifankatia izay Jesosy ô. Mifanenjika izay Jesosy ô. Tompo ibebahana eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Mitaky fitiavana aminay Ianao. Mitaky fitiavana aminay Ianao. Izay Jesosy ô. Maniratsira an'izany, tsy mihaino an'izany. Ka ibebahako ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra fa mamela ny helokinay Ianao. Satria ny fahotanay Jesosy ô dia tsy ahafahanay mahita Anao. Misaotra nadiovanao ny fonay. Misaotra nanafahanao anay ny amin'ny toe-ponay, ny amin'ny fijerinay. Jesosy ô. Jesosy ô mifona. Hifona Dada ô. Henoy ny fifonana amin'izao alina izao. Henoy ny fifonana Jesosy entinay any aminao. Jesosy ô, mba ho ankasitranao ny fibebahana entinay Jesosy amin'izao alina izao. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Misaotra Jesosy. Siako Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy fa manadio sy manasa anay Ianao. Misaotra manadio manasa anay Ianao Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika nadio antsika. Ran'i Jesosy nadio ny tenantsika, indrindra indrindra ny fontsika, satria mahita fotaka i Jesosy hadio ny fontsika. Aleloia. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio antsika, hanasa antsika amin'ny rany. Jésus. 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 Mangataka ny ranao izay Jesosy. Mangataka ny ranao Dada malala. Ny ranao Jesosy atao hanadio anay. Ny ranao Jesosy dia atao hanasa anay. Ka mangataka Jesosy ny ranao soa Jesosy. Hidina. Hidina aty anatinay. Mangataka ny ranao aho Jesosy. Ilay ranao sarobidy Dada ô. Hanadiova Jesosy ô. Karabashika rababa. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ràn'ny zanak'ondry manadio. Ny ràn'ny zanak'ondry manasa. Ny ràn'i Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Jésus, Jésus, il est là l'Esprit de Dieu est fort. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanasa anay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny masoko Dada ô. Diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy ô. Izay rehetra nijereny io masoko io Jesosy ô, nampaloto an'io masoko io. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, satria ny ranao no manokatra ny masonay. Ny ranao no mampahita anay izay rehetra tsy fantatray aza. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala ô. Ny ranao manadio manasa. Ny ranao manadio manasa. Ny ranao manadio manasa. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao le mahery. Ranao le masina. Hidina anadio ahy eto. Hidina anadio ahy eto ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny sofiko, ny foko, ny tanako, ny tongotro. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Satria maro ny zavatra tsapainay amin'ny tananay io, na dia ny tongotray, sakafo nohaninay, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manasa anay, ranao manasa anay. Ranao manadio ahy Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Rà Jesosy manadio ahy. Rà Jesosy manasa ahy. Rà Jesosy manadio ahy. Manadio manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faradiko. Rà zanak'ondry. Rà zanak'ondry. Rà zanak'ondry. Rà zanak'ondry, rà zanak'ondry, tsy rà biby intsony, fa rà Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô, rànao manadio manasa, rànao manadio manasa, rànao manadio manasa. Aleloia. Aleloia. Oria basia karia baba. Oria baba basia. Oria basia karia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ahy, manasa ny ranao Jesosy, manasa ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa aro argidaba oriababa ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, mikoriana tiako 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 ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ahy tanteraka, manadio ahy tanteraka, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy, Jésus, ranao Jesosy, ranao Jesosy manodidina anay, manasa anay ny zanakinay ny ranao, Jesosy ô, ny ranao hiaro ny ankohonanay, ny ranao Jesosy ô, ranao masina, ranao mahery, ranao Jesosy ô. Akody Ranao Jesosy ô manadio anay, Ranao Jesosy ô manasa anay, Ranao Jesosy ô manasa ny fahotana rehetra, Ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy mikoriana, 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 rarao Jesosy marasa, rarao Jesosy marasa, diovy amin'ny rarao ry tenako, diovy amin'ny rarao ry tenako. Rarao Jesosy, rarao Jesosy marasa, yarabashika rababababababa, yerabasiaka rabakarabashika rabababa, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy korena, ran Jesosy korena, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manasa anay, ny ranao Jesosy manasa anay, Diovy amin'ny ranao ny tenako manontolo, ny sofiko, satria izaho Jesosy dia tsebonao, satria izaho Jesosy dia tsebonao, satria izaho Jesosy dia tsebonao, satria izaho Jesosy dia tsebonao. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy angatahantsika ho sotrointsika hanadio antsika tanteraka, hanadio ny tenantsika satria ny rano tena fisotro. Ny ran'i Jesosy no tena fisotro. Amen. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ilay ranao tena fisotro Jesosy. Ny ranao ilay tena fisotro Dada malala. Sotroko ny ranao Dada. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Dada malala. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ran'ny zanak'ondry. Ran'ny zanak'ondry. Lakofo amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroinay. Ny ranao Jesosy sotroinay. Ny ranao Jesosy ô sotroinay, ny ranao Jesosy ô sotroinay, ny ranao Jesosy ô sotroinay, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô sotroiko, ny ranao Jesosy ô sotroiko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy manadio ny vatako rehetrarehetra any anatiko, manadio ny vatako rehetra any anatiko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry sotroiko, lay rano Jesosy sotroiko, lay rano Jesosy sotroiko, lay rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy no tena fisotro, ny ranao Jesosy ô manadio ny tenako manontolo, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiko, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiko, misotro ny ranao, misotro ny ranao, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, manadio ny tenako manontolo, manadio ny tenako manontolo, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy, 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 sotroko ny rano Jesosy. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy hanadio ny tenako manontolo, ka hiala Jesosy ô ny tsimokaretina rehetra, hiala ny sakafo rehetra tsy avy aminao. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy koriana amin'izao fotoana izao, manadio ny tenako manontolo, manadio manasa ny tenako manontolo. Haleloia. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny trano misy antsika, amin'ny toerana misy antsika, amin'izao vidéo izao. Afafintsika ny ran'i Jesosy. Ka izay rehetra tsy avy amin'ny Tompo dia ho esoriny ongotany eto. Ranao Jesosy afafy, afafy amin'izao trano izao, afafy amin'izao toerana izao, amin'ny fondation izao trano izao. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy. Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy koriana, ran'i Jesosy koriana, amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao, ny plafond, par terre, izay rehetra raisiko, sotroiko rano, sotroiko rano, androako, hanina hohaniko, ny akanjo itafiako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy koriana, any amin'ny toerana isako, ranao afafy, any amin'ny hopitaly, any amin'ny tsena, eny an-dalana, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny fiara, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy amin'ny varavarana, varavarankely, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy any amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, ray aman-dreniko, ray tam-po amiko, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy. Arikoshiakariabababa. Koriaskerabababa. Ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, afafiko ny ran'i Jesosy amin'ny atmosfera rehetra iainako, amin'izao vidéo izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy amin'izao vidéo izao, ka ny tsy avy aminao rehetra dia efa ho esorinao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manodidina ny toerana misy ahy izao, ranao Jesosy, any amin'ny toilette, amin'ny lakozia, amin'ny chambre, ranao Jesosy, ranao Jesosy, afafy manerana, manerana, afafy ny ranao, any amin'ny ankohonako, ireo ankohonako misotro ny ranao, ny zanako, ray tampo amiko, ireo niasiko, ny cousin, cousinako, misotro ny ranao, arovanao amin'ny ranao Jesosy, satria ny ranao dia ra mahery, miaro, manatanjaka, mampahery, ny ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, misaotra Jesosy, misaotra Dada malala, haleloia, haleloia. Amen amen. Hanolo-tena antsika, hanotra ny tenantsika ho an'i Jesosy. Atolory an'i Jesosy ny tenanao satria natao ho fanatitra velona masina ho an'Andriamanitra ny tenantsika. Mila atolotra antsika velona ho an'i Jesosy ny tenantsika. Ka tsy itsika intsony no velona, fa Jesosy Kristy Tompo no velona ao anatintsika. Tsy izaho intsony no velona, fa ny sitrapon'i Jesosy no ataoko, n'aiza n'aiza misy ahy, n'inona no ataoko, n'aiza n'aiza ny toerana alehako, dia Jesosy ato anatiko. Jesosy miaraka amiko. Jesosy malala ô. Inty aho Jesosy ô manolo-tena ho Anao. Jesosy ô. Manolotra ny tenako rehetra Anao aho Jesosy. Manolotra ny tenako rehetra Anao aho Jesosy satria Anao aho Dada malala ô. Tiako loatra Ianao Jesosy. Tiako Ianao hanjaka amin'ny fiainako Dada ô. Tiako Ianao Jesosy hanjaka amin'ny fiainako. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala ô. Aoka Ianao Jesosy ô hiasa amin'ny fiainako. Aoka Ianao Jesosy ny hanjaka amin'ny fiainako. Ampitomboy ny fitiavako Anao Jesosy ô. Ampitomboy ny finoako Anao. Ampitomboy ny fitiavako Anao. Ampitomboy ny fifandraisako Aminao Jesosy ô. Hisy fifandraisana foana bebe kokoa Aminao aho Tompo malala ô. Ka ny nofoko, ny maha zaho an'izaho, ho maty tsy ho hita intsony ny amiko fa Ianao no velona ato anatiko. Jesosy ô, inty aho hamasino. Jesosy ô, ity aho hamarino. Jesosy ô, ity aho Jesosy ô manolo-tena ho Anao. Hamarino aho Jesosy ô, hamasino aho Jesosy ô. Anao ny fiainako rehetra, Anao ny hoaviko rehetra, Anao ny fiainako rehetra. Hariaba sy hakariababa. Anao aho Jesosy ô. Manolo-tena anao aho Jesosy ô. Atolory ny tenanareo ho an'i Jesosy. Atolory ny tenanareo ho fanatitra velona ho an'i Jesosy. Arakaraka ny teny izay teneninao no henoin'i Jesosy. Izay rehetra teneninao dia tanterahin'i Jesosy izany. Ka atolory ho fanatitra velona ny tenanao. Tsika velona no manatitra ny tenantsika ho fanatitra ho an'i Jesosy. Raiso aho Jesosy ô, raiso aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada malala ô, satria Anao ny fiainako, Anao ny hoaviko, Anao aho Jesosy ô, tsy manana afa-tsy Anao, tsy manana afa-tsy Anao, Ianao no Dadako, Ianao no Raiko, Hariabasikara Baba, Horiabasiakaradadadada, Horiabasikarabashikara Baba, Anao ny fiainako Dada ô, Anao ny fiainako, ny hoaviko rehetra, ny programako rehetra, ny fiainako rehetra dia Anao Jesosy ô, ny ankohonako, ny zanako, Anao Jesosy ô, ny programa ataoko rehetra dia Anao Jesosy malala ô. Haleloia, haleloia, manjakà Jesosy, manjakà Jesosy ato anatiko, manjakà Jesosy ato anatiko. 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 Jésus. Manjakà Jesosy ato anatiko. Tsy izaho intsony velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Tsy izaho intsony velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Izy ilay mpanjaka ny mpanjaka. Manjaka ato anatiko. Izy no velona ato anatiko. Izy no fiainako. Izy no Raiko. Manjakà Jesosy. Ampanjakao Izy ao anatinao. Lapanao ny foko Jesosy. Itoeranao ny foko Jesosy. Itoeranao ny foko Dada malala. Anjakao Jesosy. Anjakao Jesosy. Anjakao Jesosy. Anjakao Dada malala. Aleloia. Angataka ny Fanahy Masina antsika rehefa eto Izy. Eto ny Fanahy Masina. Izay mangetaheta dia ho vanginy. Izay rehetra mangetaheta dia ho bitsiany. Hahita ny hery, ny voninahitriny. Aleloia. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Oria ba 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 ba. Oria basiaka raba ba ba ba. Tiana Fanahy Masina ho fanao izao fotoana izao. Tiana Fanahy Masina ho fanao izao fotoana izao. Mama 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 mama. Mama mama siaka da da da. Tiana Fanahy Masina. Yarabasiaka raba. Il est là l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Eto ny fanatrehan'ny Fanahy Masina. Eto Izy manatrika antsika. Eto ny hafanany. Hamangy anao ihany koa Izy. Hamangy anao ihany koa ny herin'ny Fanahy Masina. Ilay Fanahin'Andriamanitra. Ilay Fanahin'Andriamanitra. Izay mangetaheta dia ho vanginy. Izay mangetaheta dia ho vanginy. Misaotra Fanahy Masina Tena. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Midina melombelona anay. Midina hitarika anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina mena Fanahy Masina. Kariariaba kariaba sia karamba karkoshikarama. Kadaba mama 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 mama. Yarakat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 a. Oria baba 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 sia karedede. Oria baba sia karabatididididi. Fanahy Masina midina mameno anay. Fanahy Masina midina hidina eto anatrehanay. Midina eto anatrehanay Fanahy Masina. Midina ameno anay Fanahy Masina. Mangetaheta anao izay. Mangetaheta anao izay Fanahy Masina. Mila hery avy aminao izay. Fa ny herinay dia tsy manana hery izay. Ny herinay dia tsy manana hery izay. Ka midina Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina hiteny aminay Fanahy Masina. Midina meno anay. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Viens Saint-Esprit de Dieu. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina melombelona anay. Midina hiteny aminay. Midina hiteny aminay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina velombelomo izay. Velombelomo ny fananay. Fananay izay tonga eto. Izay mahatsiaro reraka. Izay mahatsiaro kivy. Izay mahatsiaro ketraka. Apitrakao Fanahy Masina. Satria Fanahy mpampahery Ianao. Fanahy mpampahery Ianao ameno anay. Ary ny hetahetanay dia ny hifandray Aminao. Hifandray Aminao andro aman'alina. Hanana fifandraisana Aminao. Hanana relation Aminao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina melo anay. Ary Abba Shekara. Faibles et languissantes, ô Saint-Esprit, rallume le feu. Fenoy ny afonao izay. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina hamelona anay. Hamelombelona anay. Hamelombelona anay Fanahy Masina. Odia ba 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 ba. Là où nous Masina Andriamanitra. Masina Andriamanitra. Masina, masina, henoko izao rehetra izao, ny lazany sy ny hery. Masina, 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 masina. Fanahy Masina. Mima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  mitenena Fanahy Masina. Mitenena araka izay tianao. Mitenena araka izay sitraponao. Satria izay dia vazy, vazy kolokoloinao. Ianao no mikolokolo anay Fanahy Masina. Koa mitenena Fanahy Masina. Mamamamamama. Mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Merci Jésus pour ta grâce. Jésus. Éternel, que la gloire te revienne. Misaotra Fanahy Masina. Béni sois Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. comme toi, Éternel. Misaotra fa nanatrika an'izao fotoana izao ianao Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci Jésus. Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Tompo Andriamanitra izao rehetra izao. Iloahaka rehetra mandohalika eo anoloany. Iloahaka rehetra mandohalika eo anoloany. Masina amin'ny teniko aho ny Tompo. Masina amin'ny teniko aho izy ny Tompo Andriamanitra. Masina amin'ny teniko aho. Ny teny dia Andriamanitra ary Andriamanitra dia teny. Jésus de Nazareth, tu es le Dieu, tu es le Seigneur des Seigneurs. Sous la terre, tu es le Sy ny Tompo Andriamanitra izao rehetra izao. Dans le ciel, tu es Izy no Tompo Andriamanitra izao rehetra izao. le Dieu. Gloire à toi, Izay rehetra manantona azy dia tsy mba laviny akory. Izay rehetra mitady azy dia tsy mba laviny akory. à toi la louange, à toi la gloire éternelle. Merci Seigneur. Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Moa ataonareo fa zava-poana va izany? Ny nanolorako ny zanako ho faty hisolo anareo. Moa ataonareo fa zava-poana va izany? Nomeko anareo Jesosy hamonjy ny olombelona rehetra. Nomeko anareo Jesosy ho fanavotana izao rehetra izao. Ka nomeko azy ny fahefana any an-danitra, ety an-tany, hatrany ambanin'ny tany. Azy ny fahefana, azy ny hery. Anio ary mandrakizay ny hery, ny heriny tsy miova, ny heriny tsy miova, ny heriny tsy miova. Ataonareo fa miteny ho azy va ny soratra masina? Izay manambara ny fahamarinana. Marina daholo ny teniko. Ny anjaranareo dia ny mankatò. Ny anjaranareo dia ny mankatò. Misaotra Fanahy Masina. À Jésus. Misaotra Fanahy Masina. La gloire à Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci, Seigneur. Gloire à Dieu Jésus. de gloire et de bonté. C'est Gloire toi à qui es béni, Jésus. éternel, mon Dieu. Azy ny laza, azy ny hery, azy ny voninahitra, azy izao rehetra izao. Mila matoky Azy ianao. Matokia an'i Jesosy ianao. Aza matoky olona. Aza matoky olona. Matokia an'i Jesosy Tomponao na mora na amin'ny sarotra. Matokia Azy ianao na mora na amin'ny sarotra. Satria tsy mba mandao anao ny Tompo. Olombelona mety mandao, fa ny Tompontsika kosa dia tsy mba mandao. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Jesosy malala. Fa ho tia anao tokoa izay Jesosy. Tiavinay ianao mihoatra ny zavatra rehetra Dada. Ka aoka ianao foana no voalohany amin'ny fiainanay Dada malala. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Dada. Oh ry ababababa, hanandratra an'i Jesosy tsika. Asandrato izy amin'izany hira izany. Asandrato ilay Tompon'ny Tompo. Ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Haleloia. Je te loue, Papa. Je t'adore, Seigneur. Tu es mon roi, Papa. Ianao no mpanjakako, Jesosy. Ianao no tompoko, Jesosy. Derao ny Tompontsika. Derao Jesosy. La louange. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta chaise. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Je te loue, je t'adore, je t'élève, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Tu mérites ma louange, ma louange, mon adoration. Tu mérites ma louange, ma louange, mon Adoration. Béni sois-tu. Haleloia. Da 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 da. Era bo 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 shakarba karba shakarba. Oria baba moshara baba. Manandratra anao aho Dada malala. Manandratra anao Ray ô. Ianao ilay any amin'ny avo indrindra. Ianao ilay Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Asandratro Ianao. Ilay vehivavy nanasa ny volony tamin'ny tongotry ny Jesosy. Comme je vois elle, il amène ses cheveux. Mitondra ny volony izy teo amin'ny tongotry ny Jesosy. Fanetren-tena lehibe. Nahafoy izy. Nahafoy hatramin'ny tenany ho an'i Jesosy. Nahafoy ny tenany. Tsy niraharaha ny volony izy. Tsy niraharaha fa hoe tsara be ity voloko ity. Fa izany no entiny teo amin'i Jesosy. Nitondrany ny fanatriny avy amin'ny fony rehetra. Nanetry tena teo anatrehan'i Jesosy fa niaiky fa mpanota izy. Niaiky izy fa mpanota. Haleloia. Haleloia. Ka namindra fo amin'ny Tompo. Namindra fo amin'ny Tompo. Ny olona rehetra nankahala azy. Ny olona rehetra niteny azy fa mpijangajanga io. Ny olona rehetra naneso azy. Niteny azy. Koda bababababa. Koriaba siaka rababababa. Fa Jesosy nijery ny fony ilay vehivavy. Jesosy nijery ilay fon'ilay vehivavy izay nahay nanome voninahitra an'Andriamanitra, izay nahay nanome voninahitra an'i Jesosy. Rehefa hainao manome voninahitra an'i Jesosy. Haleloia. Dia ho hitanao ny fitiavan'i Jesosy anao. Moa hainao ve manome voninahitra ny Tompon'ny Tompo? Moa hainao ve manome voninahitra an'ilay Mpanjakan'ny Mpanjaka? Omeo Azy ny fonao manontolo. Afoizo ho Azy ny ainao rehetra. Aleloia. Rehefa afoinao ho an'i Jesosy. Afoinao ho azy ny momba anao rehetra, Kariastera. Dia ho hitanao ilay fitiavana. Ho hitanao ilay fitiavan'i Jesosy. Raha ianao mahay midera ny Tompo, raha ianao mahay manome voninahitra Azy, izay manome voninahitra hoy ny Tompo dia omeko voninahitra. Fa izay manala baraka ny anarako kosa hoy Jesosy dia alaiko baraka. Ka raha ianao ilay mahay manome voninahitra Azy, raha ianao mahay manantona Azy amin'ny fo torotoro, amin'ny fo manetry tena, amin'ny fo manaiky, dia tonga Izy hanandratra anao. Ny fanetrenao tena, ny fanetrenao tena manantona Azy, ny fanetrenao tena tsy mijery andro aman'alina, izany no hanandratan'ny Tompo anao. Satria fantany fa manaiky Azy amin'ny kely indrindra ianao ka hatramin'ny lehibe indrindra. Nanaiky ity vehivavy nanosotra ny lohany tamin'ny tongotry ny Jesosy. Haleloia. Satria fantany ilay vehivavy fa mpanjaka no manoloana azy. Fantatr'ilay vehivavy fa mpanjaka ny manoloana azy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Toraham-bato ilay vehivavy tratra nijangajanga. Notoraham-bato izy. Fa nahoana izy notoraham-bato? Satria nijangajanga. Ny olona rehetra nanilikilika azy. Ny olona dia mandao anao. Ny olona dia mankahala anao. Ny olona dia mahita ho tenenina aminao. Fa hoy ny Tompo anao, aiza izy ireny ankehitriny? Un jour, ny indray andro amin'ny Tompo dia arivo taona aminao. Ny indray andro amin'ny Tompo dia arivo taona eo amintsika. Ny olona hanaratsy anao, ny olona hankahala anao, ny olona tsy hijery anao, niaritra ny mafy ianao. Oh Jésus, indray andro anefa. Un jour anefa. Asandratry ny Tompo ianao. Asandratry ny Jesosy ianao satria nahoana? Satria nanaiky ianao ho toram-bato. Nanaiky ianao ho haratsiana. Aiza izy ireny hoy Jesosy no tsy nitora-bato anao satria Jesosy niaro ilay vehivavy. Iza ilay mpiaro lehibe dia Jesosy. Jesosy ilay mpiaro lehibe ary miaro anao eo amin'ny fiainanao na dia eo ary ny latsa sy ny eso ny fankahalana. Kariaba sia kariababa. Rehefa ianao feno ny Fanahy Masina, rehefa ianao ampiasain'i Jesosy, maro ny ankahalanao, maro ny tsy ho tia anao, ahilikiliky ianao, fa hoy Jesosy ianao androany, asandratro ianao, asandratro ianao, ka na hifavanao aza dia hiaiky eo androanao, hihazakazaka hanantona anao. Haleloia. Haleloia. Fa maneke anao ho toraham-bato, maneke anao ahilikilika, maneke anao haratsiana, maneke anao na dia irery aza, fa ny Tompo hitondra anao amin'ny fisandratana. Haleloia. Inona hoy Jesosy tamin'ilay vehivavy? Amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Tohizo ny dianao. Amin'izao sisa izao iny Tompo aminao ihany koa. Aza miadaladala intsony. Aza manao kilalaon'ny fahotana intsony. Te hanandratra anao ny Tompo. Te hampiasa anao ny Tompo. Fa ianao maneke, maneke ny lalana izay hitondrany anao, maneke izay hitondrany anao. Haleloia. Ke rava siaka rava. Ori abaskara baba. Ori abaskera baba. Ori abaseka baba. Moa ve tsy efa nandao ny vady aman-janany, ny zanany, nandao ny retraretra i Naomi, ny fananany, ny harenany, kanefa kosa Andriamanitra namangy azy, kanefa kosa Andriamanitra nanandratra azy. Amin'ny ora tsy nampoizina dia i Rota no nataony fitaovana niaraka taminy, nanampy azy. Na dia nitsimoka ary izy ireo, na dia nitady izay hampikambo sakafo azy ireo nohanin'izy ireo, fa amin'ny farany ny Tompo dia nanandratra azy. Nanandratra an'i Rota izay vinantony ary tonga tena zanany. Izany herin'Andriamanitra, izany herin'ilay Avo, raha mifikitra aminy ianao, raha mifikitra aminy ianao ka manaiky izay lazainy, manaiky izay teneniny, manaiky izay lazainy. Kotsa bakay masikara baba. Oh ya masikara baba. Jesosy ô, manandratra anao izay, manandratra anao fa lehibe loatra ianao Dada ô, lehibe loatra ny herinao sy ny lazanao, lehibe loatra ny lazanao sy ny herinao. Mpanjaka ny mpanjaka, Roi des rois, Seigneur du Seigneur, Tompon'ny tompo ianao. Tompon'ny Tompo Ianao, Tompon'ny Tompo Ianao, Ianao ilay niseho tamin'i Paoly, niseho tamin'i Paoly Ianao, teo Damaskosy, teo Damaskosy Ianao Jesosy, niteny tamin'i Saoly tonga Paoly, fa nahoana Ianao no manenjika ny mpianatro? Nahoana Ianao no manenjika ny mpianatro? Tsy ny mpianatra nenjehinao fa izaho i Jesosy. Izaho ilay Jesosy izay enjehinao. Moa tsy tamin'ny fahalalana va? Tsy fahalalana i Saoly. Tamin'ny tsy fahalalana no nanenjehan'ny mpianatra. Mety tsy amin'ny fahalalanao ihany koa ny anaranao amin'i Jesosy. Haleloia. Kanefa hitan'ny Tompo ny fitiavan'i Saoly ny tenin'Andriamanitra. Tia tenin'Andriamanitra i Saoly. Tiany, tia tenin'Andriamanitra izy satria izy dia nitana mafy ny fomba fampianaran'i Mosesy. Izany nahatonga azy nanenjika ny mpianatra. Hitan'i Jesosy izany fitiavany ny tenin'Andriamanitra izany noho ny tsy amin'ny fahalalany, noho ny tsy fahalalany. Ka nisintona azy ny Tompo nampahalala ny marina fa tsy izy ilay fampianarana arahanao fa ny fampianarana tena izy izay mila arahanao dia ny mpianatra izay niaraka tamin'i Jesosy izay neverin'izy ireo fa fampianaran-diso. Teo i Saoly efa tafahoana tamin'i Jesosy, nahalala ny marina, nahafantatra ny marina, hany ka nataony tsinontsinona ny diplaoma izay nananany, nataony tsinontsinona ny fandalinana izay nataony, nandalina izy, nandalina nianatra ny Baiboly izy, nahalala an'io tenin'Andriamanitra io izy, fa kosa tamin'ny fampianarana hafa. Oh Jésus. Oh rababababa. Oh yaske rababababa. Tsy ratsy akory ilay fahaizany. Tsy ratsy akory ilay fahalalany. Fa nisy tsy ampy tao. Nisy nila namboarina tao. Ka nitondra azy ny Tompo. Nampahalala azy ny Tompo. Fa ny fampianarana tena izy izay mila arahanao dia ny fitarihan'ny Fanahy Masina, ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Ka tonga ny andron'ny Pantekôty, nivory izy ireo tamin'ny chambre haute, tao amin'ny fitoerana ambony, tonga ny Fanahy Masina nidina, dia ilay afon'ny Fanahy Masina, bababababa, Oriaskerabababa. Tonga ny afon'ny Fanahy Masina nidina tamin'izy ireo, ka niteny tamin'ny fiteny samihafa izy ireo. Haleloia. Ka i Petera izay nandà an'i Jesosy, i Petera izay natahotra ka nandà an'i Jesosy intelo no tonga sahy nitory ny filazantsara marina. Ka olona maro no nanaiky nibebaka noho ny herin'ny Fanahy Masina. Tsy noho ny herin'i Petera, fa noho ny herin'ny Fanahy Masina. Ary abashekarababa. Oh, yaskerababababa. Noho ny herin'ny Fanahy Masina. Hirotsaka aminao ny herin'ny Fanahy Masina. Hirotsaka aminao ny herin'ny Fanahy Masina. Ka ho tsapanao izany heriny izany. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada malala. Nahalala ny marina i Paoly. Nahafantatra ny marina izy. Ka lasa nitory, nitsangana nitory fa Jesosy no Zanak'Andriamanitra. Izy izay nanenjika ireo mpianatra teo aloha no lasa nitory an'i Jesosy. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Minoa ianao. Minoa Ahy ianao, hoy ny Tompo, ary minoa an'Andriamanitra ihany koa. Minoa Azy ianao fa hainy atao ny zavatra rehetra. Minoa Azy ianao. Minoa Azy ianao. Oh, Yamaskera Baba. Hera Masia Karimasia Bata. Oh, Yamasia Karimasia. I Paoly nataon'ny Tompo fitaovana. Dia nitory hatrany am-pigadrana, hatrany Roma. Roma, nandehanan'i Paoly hitory ny filazantsara. Namaivay ny ady natrehin'i Paoly. Nangirifiry, hoy ny Tompo tamin'i Ananiasy. Ndehana ianao fa misy lehilahy izay antsoina hoe Paoly. Nofidiko izy. Saoly izy teo aloha, fa efa Paoly izy ankehitriny. Nofidiko izy. Nofidiko izy ho isan'izay taranaka voafidy hitory amin'ny Jentilisa. Androany koa Jesosy dia mifidy anao Izy. Hifidy anao Izy ho isan'ny mpianany. Hitory ny fahamarinana, hanambara ny fahamarinana, hampifoha ny Malagasy, hampifoha ny tanora maro izay mbola voagety. Haleloia. Haleloia. 3 andro i Paoly no tsy nisakafo, tsy nihinana, jamba, nampietren'ny Tompo, tsy maintsy mietry ianao vao misandratra, tsy maintsy mietry ianao vao misandratra. Tsy misandratra aloha ianao. Tsia. Manetry tena aloha vao misandratra. Jésus. Nampietren'ny Tompo, nesorin'ny Tompo tao anatin'ny fireharehana. Ka niaiky i Paoly fa izy tokoa no Andriamanitra. Ka tonga Ananiasy nivavaka ho azy, ka nisokatra ny maso, nahita nahiratra izy ka natao batisa. Natao batisa izy. Dia lasa nitory ny halehibiazan'Andriamanitra. Moa tsapanao va izany? Moa tsapanao va izany fitiavan'i Jesosy antsika? Fitiavany asehonao hahalala ny marina, ka ny marina no hanafaka antsika tsy ho andevon'ny ota. Ny ota no mamatotra antsika, ny tsy fahalalana no mamatotra antsika. Maro ny zavatra mbola tsy fantatsika. Maro ny zavatra mbola tsy fantatsika amin'io Baiboly io. Raha tsy ny Fanahy Masina no mampahalala. Fanahy Masina no mampahalala. Mangataho Izy. Mangataha fahazavan-tsaina ianao. Mangataha fahiratan-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina ianao. Jésus, Jésus, Jésus. Yesu ya Masia, Yesu Adonai, El Shaddai, Andriamanitr'izao rehetra izao. Masina Ianao, masina Ianao. Masina Ianao, masina Ianao. Ayabababababababa. Mila feno ny herin'ny Fanahy Masina isika. Dia tonga amin'ilay perfection, ho tonga amin'ny fahatanterahana. Izany no tadiavin'i Jesosy. Izany no ilain'i Jesosy, ho tonga amin'ny fahatanterahana izao sy ianao. Ka ho feno, ho feno ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Jesosy. Ny Fanahy Masina no manampy anao. Ny Fanahy Masina no manampy anao. Manampy anao. Tsy ny olona mihitsy. Tsy olona mihitsy fa ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina no manampy. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Mila feno ianao. Mila feno ianao Fanahy Masina tahaka an'i Stefana. Stefana dia feno ny Fanahy Masina, feno ny herin'Andriamanitra ka tsy natahotra ny faty. Tsy natahotra ny nenjehina. Tsy natahotra nanoloana ny Synedriona. Hijoro hatrany izy any amin'ny faran'ny fahafatesana. Rehefa feno herin'ny Fanahy Masina ianao, tsy hisy intsony tahotra. Tsy matahotra ny ho faty. Haleloia. Izany no itadiavantsika ny Fanahy Masina. Ny fahafenoan'ny Fanahy Masina, dernier onction angatahantsika amin'ny Tompo. Hanome dernier onction ny zanany ny Tompo amin'izao vaninandro farany izao. Mangataha ianao dia omena. Mitadiava ianao dia hita. Tontora dia voaly. Angatao le hosotra mahery. Ampijoro anao, ampijoro anao, ampijoro anao. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. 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 Hameno anay Ianao. Hameno anay Ianao. Hameno anay Ianao. Hameno anay ka tsy ho reraka izahay. Tsy mahefa n'inon'inona raha tsy ianao. Fa ny herinao irery ihany no mba mampatanjaka ahy. Raha mandresy aho dia noho ianao. Tena mila anao tontolom-piainako. Tsy mahefa n'inon'inona raha tsy eo ianao. Fa ny herinao irery ihany no mba mampatanjaka ahy. Raha mandresy aho dia noho ianao. Misaotra Jesosy. Ao anatin'izany hira izany tsika dia andeha tsika handoaka ny asan'ny devoly sy asan'ny maizina rehetra. Roaho hanalavitra anao ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahin'ny hakamoana, ny fanahin'ny tsy fahazotoana. Aleloia, ny fanahy fahatezerana. Be dia be ianao no mahalala izay rehetra manandrify anao. Fantatrao izay rehetra manandrify anao. Amen. Efa feno ny herin'ny Fanahy Masina antsika teo a. Dia izany no androantsika ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Aleloia. Raiso ny hery, raiso ny fahefana fa nomen'i Jesosy anao izany. Tsy nomeny fanahy osa mihitsy izaho sy ianao. Amen. Tsy nomeny Fanahy osa fa fanahy mahery. Aleloia. Ho tsapanao izany fa ho feno ianao mandritra ny 21 jours izay itadiavantsika ny Fanahy Masina. Raha tena miditra an-tsehatra marina ianao ka tena mangetaheta ianao dia ho hitanao ny fiasany ao amin'ny fiainanao. Ho hitanao ny heriny ao amin'ny fiainanao. Aleloia. Rehefa mitady azy ianao dia mahita azy. Ary rehefa mikatsaka azy ianao dia mahita azy. Amen. Fanahy Masina, midira ianao, hameno ny afonao ao aminay. Hameno ny afonao, ny afonao omeno anay. Ny afonao omeno anay. Ny afonao omeno anay. Eto izay dia handroaka ny asan'ny devoly sy ny forongany rehetra. Handroaka ny asan'ny devoly sy ny asany sy ny forongany rehetra izay mitondra aretina, mitondra fahatezerana, mitondra fialona, mitondra fihatsaram-belatsihy, mitondra fanahy fahafatesana. Izany rehetra izany Jesosy dia varavana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery amin'ny fiainako, tsy manan-kery amin'ny ankohonako. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy mitondra aretina, mitondra fahafatesana dia varavako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy mitondra fahatezerana, mitondra fialonana, mitondra fankahalana, mitondra havesarana eo amin'ny fiainana, mitondra alahelo, mitondra kamoana, hakiviana dia varavako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao rehetra satana, rava ny asanao sy ny firongan'entanao rehetra. Ny fanahy ratsy rehetra izay misy ny fanahy manozona, ny fanahy mitondra ozona rehetra, tapaho amin'ny anaran'i Jesosy. Tapahako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny fanahy mitondra ozona rehetra, ny fanahy mitondra fahantrana rehetra, ny fanahy mitondra fikorontanana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao satana, rava fonganentanao rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny fahantrana rehetra, tapaka ny blocage rehetra, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Tsy manan-kery amin'ny fiainanay. Tsy manan-kery amin'ny fiainanay. Rava ny asanareo, firongan'entanareo rehetra, ny teny rehetra naloaky ny vavanareo, ny teny rehetra fanozonana nentinareo, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hisy ambinina, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandoro ny asanareo sy ny firongan'entanareo rehetra. Haleloia. Any an-davaky ny helo tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny fiainako sy ny ankohonako, avahako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Eto dia handroaka ihany koa Jesosy ny fanahy ratsy rehetra izay tsy izay mitondra anay hakamo hakamo anay tsy hivavaka, izay mitondra, misy ny fanahy ratsy mitondra antsika kamo hivavaka, misy ny fanahy ratsy mitondra antsika mikorosy fahana. Mikorosifahana amin'ny ara-panahy anao. Resaka ara-panahy dia ny ohatra hoe ianao zao misondrotra ara-panahy dia avy eo le sintominy midina. Ianao nefa mandroso an, dia le satana misintona anao midina. Amen. Ka raha vao amin'ny anaran'i Jesosy, raha vao tsy sambina, tsy manan-kery hoe fa za dia misondrotra hatrany, izaho dia miakatra hatrany fifandraisako amin'ny Tompo hoe. Alléluia. Jesosy malala ô, ravanay Jesosy ô ny foronganentan'i satana rehetra, ny flesy, ny zana-tsipìka alefan'izy ireo Jesosy ô, izay misakana ny fisondrotana ara-panahy, izay misakana ny fisondrotana ara-panahy, dia efa dorako amin'ny ràn'i Jesosy, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanao rehetra, rava ny fonganentanao rehetra, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, ny flesy alefanareo, zana-tsipìka alefanareo rehetra, fikorontanana alefanareo, tsy fifantohana alefanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny fisaintsainana tsy avy aminao rehetra Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fisainako, miongotra amin'ny fisainako, miongotra anatin'ny foko, miala amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava dorana amin'ny ràn'i Jesosy, haleloia. Misondrotra hatrany ara-panahinay Jesosy mifandray aminao. Misondrotra hatrany ara-panahinay mifandray aminao. Mitombo ny finoanay, mitombo ny fitiavanay anao. Mitombo Jesosy famakianay ny teninao. Mitombo ny fiainam-bavaka anay. Mitombo ny fifadian-kanina ataonay. Rava ny asan'ny satana. Rava ny filesa alefanao. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahin'ny tahotra rehetra. Alléluia. Satria Satana dia mandefa ny fanahin'ny tahotra hahatonga anao matahotra handroso, mahatonga anao hatahotra hanao ny asan'ny Tompo, mahatonga anao hatahotra hifandray amin'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala. Eto dia ravana ny fanahin'ny tahotra rehetra. Ny fanahin'ny tahotra rehetra dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambina, tsisy manan-kery dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo. Miala ato anatiko, miala amin'ny fisainako, miala, miongotra ianao, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala, torako amin'ny ràn'i Jesosy, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, miala, miala amin'ny fanahy tahotra rehetra, miala amin'ny fanahy tahotra rehetra, miala amin'ny fanahy tahotra rehetra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, fanahy fahasahiana ny ato anatiko, fanahy fahazotoana ato anatiko, fanahy mijoro ato anatiko. Haleloia, haleloia. Amen, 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 amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, handroaka antsika ny devoly rehetra avy any anatin'ny rano. Fanahy zazavavindrano, fanahy rehetra izay efa fantatsika ataontsika foana izany. Ao ihany koa ny fanahy rehetra avy any amin'ny habakabaka atambatra antsika, avadika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ny fanahy eny amin'ny habakabaka dia ny animaux, ny esprit des animaux. Indraindray izany ny fanahin'ny esprit-na bibilava, ny dragona, ny menarana. Izany indraindray izany ireny dia manjaka ao amin'ny ciel, deuxième ciel, premier ciel. Eo amin'ny premier ciel moa izany dia io ny angalan-dry zareo, anaovan-dry zareo statue dia le reine, reine du ciel dia ataon-dry zareo le sary vongana ivavahana Masy Maria. Reny izany no eo amin'io eo amin'ny ciel io dia izay no mahatonga hoe misy olona mahita fahitana dia mahita sary Masy Maria, mahita an'i Maria dia mamirapiratra an, io le ange dessus, io le ange dessus maka endrika. Haleloia mamitaka olona be dia be. Haleloia. Ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy ny afon'ny Fanahy Masina handravarava an'izany satria manafika izy ireo, manafika, manafika hahatonga ny vavaka antsika tsy hiakatra. Ireo zany misakana le vavaka. Ireo le prince, le tenenin'ny, inona le fiteny azy hoe le tenenin'i Paoly ao amin'ny Efesiana toko faha enina, io le tenenin'i Paoly hoe le fanahy eny amin'ny fahamaizinana, io le esprit eo amin'ny ciel, eo amin'ny deuxième ciel, premier ciel. Io zany no misakana be dia be ny bénédiction ny olona, ny fahasoavana hirotsaka, ny fitahiana ho azo an, dia izy ireo misakana. Satria nahoana? Satria raha vao ianao anaty fahotana dia tsy miakatra iny vavaka iny. Na dia hoe tonga any amin'ny Tompo ary iny tsy afaka hamaly Jesosy satria ao anatin'ny fahotana ianao. Dia miandry ny valim-bavaka iny, miandry, miandry anao hoe hiala amin'ilay fahotana dia mipetraka eo iny. Satria misy eo, misy discussion. Alléluia. Misy miady ao, ny devoly tsy manaiky, ny anjely sy ny devoly miady. Hoe nahoana ty tsy manaraka ny didin'Andriamanitra nefa ankatoavinareo ny vavaka ataony. Misy discussion de prière. Alléluia. Ka tsy ny vavaka rehetra zany no miakatra. Mila tonga afo ny vavaka ataonao. Amen. Jesosy malala ô, aiza dia handroaka ny fanahy ratsy rehetra any anatin'ny rano, fanahy zazavavindrano, ny fanahin'i Zezabela, ny fanahy reine de la côte, ny fanahy rehetra maka endrika voay any anatin'ny rano Jesosy ô, mitady hanafika ny fiainako, mitady hanozona ny fiainako, mitady handrava ny bénédiction-ko, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandroaka anao amin'ny anaran'i Jesosy, mandroaka anao amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny tafika rehetra ataonao, tafika miditra amin'ny alalan'ny olona, tafika miditra amin'ny alalan'ny olona, rava ny asanao satana, rava fonga rehetra ao sirène izao rehetra, tabatapahako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno afy Nazareta, ny sabatra ao mahery Jesosy manapotika mandrava ny asan'izy ireo, mandrava fonga rehetra an'izy ireo rehetra, izay rehetra nangalarin'izy ireo Jesosy amin'ny fiainako dia alaiko izany, rekipereko izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona feno Nazareta, izay rehetra omaninao amin'ny fiainako Jesosy, izay rehetra efa nomaninao Jesosy dia alaiko ary ravako ny asan'izy ireo, ravako ny fonga rehetra an'izy ireo, ravako ny flesy alefan'izy ireo, ravako ny zana-tsipìka alefan'izy ireo. Torako amin'ny ranao Jesosy ô, torako amin'ny ranao Jesosy ô, any andavaky ny eo, any andavaky ny eo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny fiainako. Eto koa Jesosy dia handroaka Jesosy ô, ny fanahy rehetra, fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka Jesosy ô, fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragona rehetra, ny fanahy maka endrika ange déçu rehetra, ny ange déçu manafika rehetra, maka endrika fahazavana, maka endrika fahazavana izay mangalatra ny fitahianay, mangalatra ny fitahiana dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, tsy manan-kery amin'ny fiainako ianareo, rava ny tafika ataonareo, rava ny asa ataonareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ary alaiko récupéreko izay rehetra nalainareo, ny bénédiction-ko rehetra, izay rehetra nomen'i Jesosy ahy, izay rehetra fitahiana. Fanahiana arotsak'i Jesosy amiko, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, raisiko amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny tafika ataonareo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala lavitra amiko, miala amin'ny ankohonako, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka izay maka endrika dragona, maka endrika vorona amin'ny anaran'i Jesosy tapaka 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 amin'ny sabatra maherinao Jesosy, ny sabatra maherinao Jesosy mandratsarantsana, manapotika, manapatapaka ny lohan'ny tongotra izy ireo Jesosy malala, arodana ny trône atsangan'izy ireo, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, rava ny asanareo, ny lela rehetra miady amiko dia efa tsy ambinina, lela rehetra izay mamandrika ahy dia efa tsy ambinina, lela rehetra mamandrika ahy dia efa tsy ambinina, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra omaninareo amin'ity tontolo andro ity, omaninareo rahampitso, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Ka ny fitahiana rehetra omaninao Jesosy ô, dia hirotsaka hivatravatra avy any an-danitra, hirotsaka hivatravatra avy any an-danitra, ka ny sakana rehetra ataonareo, ny benediction ravanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, fanahin'ny bibilava rehetra, fanahin'ny bibilava rehetra, fanahin'ny dragona rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, any an-davaka eny, any an-davaka eny, miala amin'ny anaran'i Jesosy, mihoatra ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao, firongana hitanao rehetra, ento amin'ny anaran'i Jesosy, ento amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ho manan-kery amin'ny fiainako ianao, tonga amin'ny destination izay itondran'ny Tompo ahy, entiny amin'ny destination izay itondran'ny Tompo ahy, tsy zakanareo mihitsy, tsy voasakanareo mihitsy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tonga afo mandoro, tonga afo mandoro any amin'ny toerana misy anareo, ny trône misy anareo, satellite ampiasainareo, ny micro ny miroir ampiasainareo, ny télévision ampiasainareo, ny miroir ampiasainareo, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, izay rehetra jerenareo ny fiainako, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy misorcellerie rehetra, ny esprit de sorcellerie rehetra. Haleloia, haleloia. Na avy amin'ny ankohonantsika izany, na amin'ny manodidina antsika, na amin'ny toerana misy antsika. Ho tonga afo ny vavaka ataontsika eto. Ho tonga afo ka handoro an'izy ireo. Ka raha misy manafika antsika amin'izao olona izao, amin'izao alina izao, dia tsy ho tafatsangana izy. Fa ny afon'ny Fanahy Masina handoro azy. Ny afon'ny Fanahy Masina handoro azy. Ka tsy afaka hanafika anao izy. Tsy afaka hanafika ahy izy. Tsy ho hitany na ny misy antsika. Tsy ho hitany na ny trano misy antsika. Haleloia Jesosy malala ô, izay dia ny afonao no ampiasainay Jesosy ô, ilay afonao mandoro, ilay afon'ny Fanahinao Masina Jesosy ô, ilay afonao mahery Jesosy amin'izao fotoana izao, midina amin'izao fotoana izao, amin'izao quartier izao Jesosy ô, amin'izao toerana izao Jesosy ô, izay rehetra ao anatin'ny asan'ny satanista rehetra, ny occultisme, franc-maçonnerie, izay rehetra ao anatin'izany Jesosy, ny croix rouge, izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô, féticheur, ny sorcier rehetra, ny mpamosavy rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo amin'izao fotoana izao, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina, tonga any aminareo ny afon'ny Fanahy Masina, tonga any aminareo ny afon'ny Fanahy Masina, vela-pandrika ataonao rehetra, fandripandrika ataonao rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina, ny incantation ataonareo, ny incantation ataonareo amin'izao alina izao, omaninareo rehetra, dia efa dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorako amin'ny afon'ny afon'ny Fanahy Masina, mpangalatra rehetra, mpangalatra nofy, mpangalatra fahitana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, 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 mpangalatra fiainam-bavaka, mpangalatra ny asanareo rehetra, ny halatr'alitra ataonareo rehetra, dia ravako amin'ny anaran'i Jesosy, miverina aty amiko ny donko rehetra, verina aty amiko ny donko rehetra, verina aty amiko ny donko rehetra, verina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Tous les sorciers. Ny fanahy famosaviana rehetra Jesosy ô, na avy any amin'ny village, na avy any amin'ny quartier, na avy any amin'ny tanindrazako, dia ny ranao Jesosy ô mandoro amin'izao alina izao, ny ranao programme rehetra ataonao izy ireo, ny programme rehetra ataon'izy ireo, fivoriana rehetra ataon'izy ireo, réunion ataon'izy ireo, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako. Dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, reveleo amiko Jesosy ô, izay trano miavokavona ka manavoka amin'ny alina, reveleo amiko Jesosy ô, ka ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ka tsy hahita lalana handehanana izy ireo, tsisy tsy hahita ahy izy ireo, fa ny afonao handoro, ny afonao handoro, reveleo amiko Jesosy ô, reveleo amiko Jesosy ô, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, izay rehetra miavokavona, miavokavona mitady hanavoka ahy Jesosy ô, ny ranao mandoro, ny ranao mandoro. Ny ranao mandoro. Haleloia. Jésus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Androaka antsika ny fanahy manambady a. Androaka antsika ny fanahy manambady a. Androaka antsika ny fanahy ratsy rehetra. Fanahy mitondra fahafatesana, mitondra aretina. Haleloia. Jesosy ô, eto dia androaka ny fanahy mitondra fahafatesana, mitondra aretina rehetra. Ho ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tovena avy Nazareta. Jesosy malala. Ny ranao mandoro ny fanahin'ny fitondra fahafatesana. Izay rehetra nitondra ny anarako, na ny ankohonako, na ny daty omanin'izy ireo, taratasy omanin'izy ireo. Efa ny ranao mandoro amin'izao fotoana izao Jesosy. Ny ranao mandoro amin'izao fotoana izao Jesosy. Ny ranao mandoro amin'izao fotoana izao ny taratasy omanin'izy ireo, sacrifice ataon'izy ireo. Ravako amin'ny ranan'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro ny serkay rehetra, tapatapahako amin'ny sabatra maherinao Jesosy ô, tapatapahako amin'ny sabatra mahery Jesosy ô, mandravarava ny serkay rehetra, mandravarava ny serkay rehetra, ravahana amin'ny afo ny Fanahy Masina, ravahana amin'ny afo ny Fanahy Masina, ravahana amin'ny afo ny Fanahy Masina mandoro ny serkay rehetra ao amanareo. Haleloia. Fanahy mitondra aretina rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy mitondra aretina rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy mitondra aretina rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Miala ato anatiko, miala amin'ny ankohonako, manalavitra ny aretina, manalavitra ny aretina. Tsy manan-kery amin'ny fiainako, tsy manan-kery amin'ny vatako, tsy manan-kery amin'ny fanahiko. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Androako antsika ny fanahiny manambady sy fanahy ratsy rehetra avy any anaty ala. Ny fanahin'ny esprit-ny de la forêt. Haleloia, izay mibloky ny fiainantsika. Amena. Misy ihany koa ny fanahy avy any anaty ala. Haleloia. Reny le esprit de forêt. Amen. Jesosy malala ô. Ezay Jesosy malala ô. Dia androaka Tompo malala ô. Ny fanahy manambady. Izay rehetra miteste Jesosy ô. Mitady hanantonantona ahy Jesosy ô. Ny afonao amin'izao fotoana izao. Ny afonao amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Ny afonao hidina amin'izao fotoana izao Jesosy. Izay rehetra miomana hanafotafika ahy, na devoly, na anjy desy, izay rehetra mitady hanafika ahy, na manodidina ahy, na olona io maka endrika biby Jesosy ô. Ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro. Ravako ny tafika rehetra omanin'izy ireo. Rava, rava, rava amin'ity andro androany ity. Rava ny tafikareo rehetra. Tafika ataonareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako ny peratra, torako amin'ny ran'i Jesosy, robe de mariage rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy, taratasy soratanao rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, potipotika amin'ny ran'i Jesosy, potipotika amin'ny ran'i Jesosy, izay rehetra nataonareo tany amin'ny takotakona, any amin'ny monde spirituel, avahako amin'ny ran'i Jesosy, avahako amin'ny ran'i Jesosy, avahako amin'ny ran'i Jesosy. Ny zanaka rehetra miforonareo, avahako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, any an-davakin'helo, any an-davakin'helo, any an-davakin'helo. Alléluia. Androka izay Jesosy ô, ny fanahy rehetra avy any anaty ala, l'esprit des forêts rehetra Jesosy ô, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, izay mi-bloque mariage, izay mi-bloque ny bénédiction, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny esprit rehetra, esprit avy any anatin'ny ala, esprit rehetra avy any amin'ny forêt, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy riariava siakariava, koriaskerababa. Izay rehetra maka endrika vorona Jesosy ô, ny esprit rehetra maka endrika vorona avy any anaty ala, maka endrika, maka endrika liona, ny ran'i Jesosy mandoro, maka endrika serpent, maka endrika omby, maka endrika biby rehetra Jesosy, efa. Torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Maka endrika sahona, maka endrika torty, ny ran'i Jesosy mandoro, maka endrika soavaly, ran'i Jesosy mandoro, maka endrika saka, maka endrika alika, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, any an-davaky ny helo. Haleloia. Afatotra amin'ny ran'i Jesosy. Afatotra amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho amin'ny fifadian-kanina izay ataontsika. Aleloia. Izay ataontsika amin'ny le 16. Dia horavantsika ny sakasakana rehetra izay efa omanin'i Satana. Fa tsy hahatanteraka an'izany dia efa ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary henontsika am-bavaka foana mandritra ny herinandro. Aleloia. Jesosy malala ô, eto izay Jesosy ô dia hivavaka ho an'ny fifadian-kanina izay ataonay 21 andro Jesosy ô. Mba hisokatra ho anay Jesosy ny varavaran'ny lanitra. Handrotsaka Ianao ny herin'ny Fanahinao Masina aminay izay hanatrika sy hangetaheta Anao an'izany Jesosy fifadian-kanina izany. Hanokatra ny lanitra ho anay Ianao, ny varavaran'ny lanitra hisokatra. Ka hahazo hery avy Aminao izay hery vaovao, fanomezam-pahasoavana avy Aminao mandritra an'izany 21 andro izany Jesosy ô. Ka ny saikasakana ataon'i Satana dia efa tsy ambinina Jesosy ô. Ny angatahanay Jesosy ô dia katoavinao ary hahavita an-tsakany sy an-davany izay. Ka tena hoe hiakatra any aminao ny vavaka ataonay Jesosy malala. Ka ny sakasakana ataon'i Satana dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sakasakana omanin'ny programan'i Satana rehetra tsy havitan'ny fivadian-kanina ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ka ho tanteraka ny vavaka arahanay eto, ho tanteraka ny asa ataonay eto Jesosy, ho tanteraka ny fangatahana ataonay, ho tanteraka aminay ny hetahetanay tsirairay avy. Jesosy ô, ary hameno anay Ianao dia ny herinao Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Raha izy no miasa, tsisy hatohitra. Raha izy no miasa, tsisy hasakana. Fahefana sy ny hery, dia manaiky ilay mahery. Mpandresy toy ny voromahery. Raha izy no miasa, tsisy hatohitra. Raha izy no miasa, tsisy hasakana. Fahefana sy ny hery, dia manaiky ilay mahery. Mpandresy toy ny voromahery. Fahefana loatra nomeny anao e. Aleloia, misaotra Jesosy. Fahefan'ny lanitra nomen'i Jesosy antsika. Hivavaka antsika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Eny Jesosy malala, misaotra anao lehibe indrindra izay ny fahatanterahan'ny fotoana teto. Niaraka taminay ianao Jesosy tamin'ny vavaka samihafa, tamin'ny fiderana. Misaotra Tompo satria velombelona tokoa ny fanahinay miaraka aminao. Misaotra ihany koa Jesosy malala ny nandroahanao ny devoly rehetra izay nanelingelina ny fiainanay ka nafatotrao izany ka natsipinao any an-davaky ny hery Jesosy. Ka ho lafaka izay ankehitriny miramirana miaraka aminao Jesosy. Tompo ô, aoka izay hiambina mandrakariva satria tsy fantatray ny ora na ny fotoana hiavianao. Koa ankehitriny Jesosy ô, mangataka izay Jesosy ô, ny Fanahinao Masina hidina eto indray hiteny aminay. Amin'ny alalan'ny Teninao Jesosy ô, ny teny izay ho henoinay eto Jesosy ô, ny amin'ny nitondranao an'i Noa niditra tao anaty sambo fiara. Sokafy ny masom-panahiko Jesosy ô. Mitenena Fanahy Masina ô. Ataovy ato anatin'ny foko ny teny rehetra izay tianao holazaina. Ka izany Jesosy no ambarako amin'ny vahoakanao. Aoka hietry aho Jesosy ô ka tsy ho hita aho. Fa Ianao Jesosy no hisandratra. Mitenena Fanahy Masina. Aleloia. Amen. Amen. Misaotra Jesosy. Amen. Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Misaotra ny Tompo lehibe antsika amin'izay fahatanterahan'ny fotoana teo izay. Ny anjarantsika dia ao amin'ny Genesisy toko fahafito. Genesisy toko fahafito. Mino aho fa manana anjara indray tsika amin'ity andro androany ity izay tian'ny Tompo ambara ny amin'ny nidiran'i Noa tao anatin'ny sambo fiara sy ny mino aho sy nivoahany tao ihany koa. Efa tapitra ilay safodrano. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy ny Tompo tamin'i Noa, Midira ao anatin'ny sambo fiara ianao mbamin'ny ankohonanao rehetra, satria ianao no hitako fa marina eo anatrehako amin'izao olona miara-belona aminao izao. Dia eto izany Andriamanitra mihitsy niteny amin'i Noa. Niteny amin'i Noa hoe midira ao amin'ny sambo fiara ianao mbamin'ny ankohonanao rehetra. Satria izany rehefa avy nanamboatra ilay sambo fiara Noa, namboatra an'ilay sambo fiara, natao ny rehetrarehetra hatramin'ny halavany, ny sakany, dia notenenin'ny Tompo daholo hoe ny akihony, nomeny daholo ny mesure rehetrarehetra. Dia rehefa vitan'i Noa izany ireo satria ny olona nihomehan'i Noa hoe andro mafana be ity tsisy orana nefa Noa manao sambo. Dia neverin'olona fa adala izany Noa. Ohatr'izay ihany izany no fandraisan'olona ny olona rehefa tarihin'ny fanahy. Satria ireo fanahy masina io izany tsy fantan'olona. Ataon'olona lasa adaladala ianao rehefa feno ilay fanahy masina. Ohatran'ny hoe tsy normal. Fa izay ilay hoe fahadalana eo anatrehan'olombelona dia fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Dia ny olona izany mieritreritra anao hoe lasa adala ity Noa ity fa ahoana koa ny anaovany sambo fiara amin'ity andro tsisy ranonorana. Dia ny Tompo efa niteny taminy ary izy ihany koa nitory nanambara amin'ny olona hoe ho avy ny safodrano, ny fandringanana. Dia mila antsika manantona an'Andriamanitra, miverina amin'Andriamanitra fa ny olona variana nampaka-bady, variana variana izany tamin'ny fitadiavana ka tsy nihaino intsony izany ny olona izay irahan'Andriamanitra. Dia tonga amin'izay ary ny fotoana fa hanatanteraka ilay fandringanana Andriamanitra. Dia midira ao anaty sambo fiara ianao izy miaraka amin'ny ankohonanao. Ny ankohonan'i Noa koa izany dia niaraka aminy. Amen. Ary raha jerentsika io an, iza koa no tenen'io? Josoa koa, raha izaho sy ny ankohonako dia hanompo an'i Tompo. Izany hoe ny ankohonantsika dia adidintsika no mitory manambara amin'izy ireo. Tsy azontsika atao hoe tsika ny any ivelany nefa ny ankohonantsika avelantsika amin'izao. Aleloia. Fa raha ny tena izy dia tokony tsika izany mitondra an'ireo ankohonantsika ireo eo amin'i Jesosy mba samy ho voavonjy handova ny lanitra. Aleloia. Ary ny Tompo dia mijery ny ankohonantsika. Mijery ny ankohonantsika ary indraindray izany presque mikasika ny ankohonana, mamonjy ny ankohonana. Ohatra izao misy marina ohatra izao Noa teto dia ny ankohonany vonjeny miaraka amin'i Noa. Amen. Ianao sy ny ankohonanao izy satria ianao no hitako fa marina eo anatrehako amin'izao olona miara-belona aminao izao. Satria hitan'Andriamanitra Noa fa olona marina. Andriamanitra izany dia mifidy olona marina. Izay hitany marina ka manaiky ny teniny, manaiky hoe andeha amin'ny fahamarinana. Misy izany maimaika fotsiny mandeha manaraka an'i Jesosy noho ny vola, noho ny fanasitranana, noho ny fahagagana. Ohatra hoe mahita ilay fahagagana izy dia inona no arahana an'i Jesosy. Tsy izay anefa no anarahantsika an'i Jesosy fa manaiky an'i Jesosy amin'ny rehetrarehetra. Dia ny mandeha amin'ny fahamarinana. Tsy hoe te ho sitrana fotsiny moa dia nandeha amin'ny fahamarinana avy eo anao miverina amin'ny fiainanao. Fa manao ny marina foana izany amin'ny fiainantsika rehetra. Na misy mahita na tsisy mahita. Aleloia. Dia izy izany no hitan'Andriamanitra hoe nanao ny marina teo anatrehan'ny olombelona. Jereo fotsiny olombelona rehetrarehetra, izy irery no hita hoe marina. Izy tsy niteny hoe ianao irery no hitako marina sy ny ankohonanao, fa i Noa irery, fa noho ny amin'i Noa namonjena ny ankohonany. Amen. Ny biby madio rehetra isan-karazany dia nalanao ao aminao fito avy. Fito avy, lahy sy vavy, ary ny biby tsy madio isan-karazany roa avy, lahy sy vavy. Dia naka biby fito izany, dia io izany samy mandeha tsiroaroa, lahy sy vavy, lahy sy vavy. Dia nampidirina tao anaty sambo fiara koa izany ireo. Dia hitantsika hoe ny biby no voavonjy mihoatra ny olombelona. Satria tsy tian'Andriamanitra ho lany taranaka ilay biby. Ny fahatelo, ary ny voromanidina koa isan-karazany fito avy, lahy sy vavy, mba tsy ho lany taranaka ambony tany rehetra ireny. Fa raha afaka fotoana Izaho hampilatsaka ranonorana ambony tany 40 andro sy 40 alina, ary ny zavatra velona rehetra izay nataoko dia haringako tsy ho ambonin'ny tany. Amen. Afaka fotoana hoy izy Andriamanitra dia hampilatsaka ranonorana ambony tany aho izy 40 andro sy 40 alina. Mba eritrereto hoe 40 andro tsy ankiato, 40 andro sy 40 alina tsy mijanona ny ranonorana, mety ranonorana mivatravatra be dia ary ny zavatra velona rehetra izay nataoko dia haringako tsy eo ambony tany. Andriamanitra izany rehefa miteny dia manatanteraka izy e. Amen. Dia ny ol- ny zavatra velona nohariny rehetra aringany daholo. Aleloia. Dia i Noa mianakavy ihany no tafiditra tao dia ny biby izay noteneniny teo. Dia hoy izy hoe rehefa afaka 7 andro izy dia alatsako ranonorana. Isa 7 indray eto no tenenin'Andriamanitra. Manambara fahatanterahana io. Dikan'izay alohan'ny nidiran'i Noa tao anaty sambo fiara, nampiomana an'Andriamanitra, nampiomana Jesosy, nampiomana Andriamanitra. Nisy 7 andro mialoha. Amen. Fa raha afaka hafitoana hoy izy. Dikan'izay niomana Noa alohan'ny hafitoana hidirany ao anaty sambo fiara, nanamasy-tena izy alohan'ny hidirany ao. Amen. Dia raha antsika izany maka ihany koa ny vaninandro iainantsika izao dia tahaka an'izay ihany koa. Izay averiko foana hoe tsy ny olona rehetra no voavonjy ary tsy ny mankany am-piangonana rehetra, tsy ny kristiana rehetra fa izay marina, izay mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha mahita fitia ao anatrehan'Andriamanitra ianao dia tohizo ny dianao mba hahafahanao handova ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia tsy maintsy mampiomana ny Tompo alohany hiaviany. Aleloia. Misy ohatra mpanompon'Andriamanitra ho faty anankiray an, ny Tompo mamangy miteny mialoha. Mosesy no nitenenany an'izany, hoe ho faty ianao. Dikan'izay izy miteny ho faty iny, miomana ianao alohan'ny hifatesana. Manamasina ny tenanao hihaona amin'Andriamanitra anao. Dia tahaka an'izay ihany koa no ahy teto hiditra anaty sambo fiara. Dia tahaka an'izay koa tsika rehefa ho avy ny Tompo. Tsy maintsy misy signe ampahalalan'ny Tompo eo alohan'ny hiaviany hanamasina ny tenany izay niomana. Amen. Ny virjina hendry niomana. Le solika dia mariky ny fahamasinanareo, fahamarinana, fahafenoan'ny tenin'Andriamanitra. Izay iainanao mandeha isan'andro araka ny tenin'Andriamanitra ianao, dia ireny ilay soroka mitahiry anao, hanamasinanao ny tenanao rehefa ho avy ny Tompo. Mety alohan'ny Tompo, mety misy 3 andro alohan'ny hiaviany ohatra, ho maizina ny tany aman-danitra. Dia miomana ny virjina hendry amin'izay. Izay ilay niteneniny hoe indro ny mpampakatra hoy izy, mamatonalina, amin'ny alina, anatin'ny haizina. Amen. Dia iny ianao miomana izany an, nisy fotoana niomananao, nahafahanao niomana satria ianao efa nisy ilay solika. Aleloia. I Noa efa feno ilay solika ihany koa satria namboatra ilay sambo fiara foana izy. Dia efa niomana feno izy dia nisy fotoana amin'izay alohan'ny hidirany ao dia iny nanamasina ny tena. Tahaka an'izay ihany koa amin'izao vaninandro iainantsika izao izany. dia ilay virjina hendry. Andininy fahadimy, Ary Noa nanao araka izay rehetra nandidian'ny Tompo azy. Nataon'i Noa izay rehetra nolazain'Andriamanitra taminy. Ary efa 600 taona Noa raha tonga tambony tany ny safodrano. 600 taona Noa. Jereo fotsiny ny taonan'i Noa eh. Taonan'ny olona tamin'izany fotoana izany nahatratra 600 taona. Nahatratra 800 taona, 900 taona. Fa rehefa taty amin'ny androntsika, mihamena, mihamena, mihamena ilay izy, mihamena. Raha faran'ny fahela angamba 80 taona, 90 taona, 100 fara fahelany izany, maty ny olona. Alléluia. Isaina koa mahatratra izany 100 taona izany. Fa raha tena fahelany amin'izao vaninandro iainantsika 80, 90, 90 taona, 58 taona, dia tonga ilay fahafatesana. Amen. Fa Noa eto 600 taona raha tonga tambony tany ny safodrano. Izy feno 600 taona tonga ny safodrano. Ary Noa sy ny vadiny aman-janany mbamin'ny vinantony vavy niaraka taminy dia niditra tao anatin'ny sambofiara mba tsy ho tratry ny safodrano. Dia ireo izany no tafiditra tao ireo an. Ary ny biby madio sy ny biby izay tsy madio sy ny vorona mbamin'izay rehetra mandady na mikisaka amin'ny tany. Aleloia. Dia nisy niditra tsiroaroa ho ao amin'i Noa tao anatin'ny sambo fiara, dia lahy sy vavy, araka izay nandidian'Andriamanitra an'i Noa. Dia niditra tsiroaroa tao izany ilay biby nentina tao anatin'ny sambo fiara. Dia miaraka amin'ny vady aman-janany, miaraka amin'ny vadiny, miaraka amin'ny vinantony. Amen. Dia mino aho fa nanomana sakafo koa ireo. Tsy maintsy niomana ihany koa amin'ny sakafo hohanin'izy ireo mandritra ny hitoeran'izy ireo ao anatin'ilay sambo fiara. Alléluia. Dia tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Dia misy tiako ambara kely koa izany eto hoe le mpianakavy, ohatr'izany mihitsy amin'izao vaninandro iainantsika izao. Tsy miankina intsony izany hoe, miankina intsony hoe, tsy miankina amin'iza n'iza izany hidirantsika amin'ny lanitra e. Fa amin'izao ny Tompo miasa isan-trano mihitsy ny Tompo amin'izao, manomana ary ny Tompo mihitsy no mifidy ny olona hiditra ao anatin'ny sambo fiara. Efa teniko ilay tenin'Andriamanitra teo aloha izay le. Le Genesisy toko fahenina. Izy no mifidy. Izy mihitsy niteny hoe reto miditra anaty sambo fiara miaraka amin'ireto biby ireto. Dia tahaka an'izay ny vaninandro iainantsika izao. Izy no mifidy ny zanany amin'izao. Haleloia. Izay no ataoko antsika hoe tsika mba ho isan'ny hofidiana, mba hahazo ilay tombo-kase. Rehefa voafidy ianao dia misy ilay tombo-kase. Tsy ahafahan'i Satana manao n'inon'inona anao intsony. Aleloia. Amen mba hahazo an'izany anie izaho sy ianao. Aleloia. Dia hitantsika koa ihany koa tantaran'i Lota tahaka an'izay hoe nofidina koa ny Tompo mihitsy koa nifidy hoe i Lota no alaiko tao sy ny vady aman-janany sy ny vinantony. Amen. Tsy tsika mihitsy no hoe ty aho fa zao zao non tsy zay fa ny Tompo mihitsy no mifidy. Alléluia. Hoe reto no hiakatra, reto no hahita ahy satria haharitra hatramin'ny farany. Efa fantan'ny Tompo ange ny hiakatra sy ny tsy hiakatra e. Nahoana moa misy olona manonofy ny fampakarana ny fiangonana? Manonofy izy dia hitany ny olona tavela, hitany ny olona niakatra. Dikan'izay efa fantatr'Andriamanitra ny hiakatra. Fantany. Amen. Fantany ny ho voavonjy. Mba ho samy ho voavonjy anie isika rehetra. Haleloia. Dia andininy fahafolo, ary rehefa afaka fotoana dia tonga tambony tany safodrano. Rehefa tafiditra amin'izay izany Noa mianakavy miaraka amin'ny zanany, miaraka amin'ilay biby dia tonga ny safodrano. Andininy faha-11, Tamin'ny andro faha-17 tamin'ny volana faharoa, tamin'ny faha-600 taona niainan'i Noa, tamin'izany andro izany dia nipoitra ny loharano rehetra. amin'ny lalina lehibe ary nivoha ny varavaran'ny lanitra. Dia nisy ranonorana nivatravatra tamin'ny tany 40 andro sy 40 alina. Ha! Orana mba eritrereto orana io ary tsy mitsahatra fotsiny efa manomboka miakatra ny rano. 2 jours fotsiny ohatra tsy mitsahatra, 3 jours, une semaine, rano efa miakatra. Vao mainka hoe loharano rehetrarehetra avy any ambany tany mipoitra no sady mivaravaran'ny lanitra misokatra. Mandritra ny 40 andro 40 alina. Amen. Andriamanitra rehefa miteny dia tanteraka. Averiny foana izay hoe marina izy. Alléluia. Izay ilay hoe Jesosy ilay fahamarinana, lalana, fahamarinana, fiainana. Izany hoe marina, fahamarinana dia avy amin'ny marina. Ka raha vao tsy manao ny marina ianao, tsy hahita an'Andriamanitra mihitsy. Mba ho isan'ny ao anatin'ny fahamarinana tsika mandeha araka ny fahamarinana, mba ho isan'ny hiditra anatin'ny sambo fiara. Tsika izao efa miditra anaty sambo fiara ange. Efa anatin'ny miditra anaty sambo. Jereo hoe sambo dia mandeha. Fiara dia mandeha. Sambo plus fiara. Sambo fiara. Amen. Mandeha ireo fa tsy mijanona. Matoa ianao mividy fiara, andehanana izay andeha. Matoa ianao andeha anaty sambo, andeha izay. Avion ihany koa ray. Alléluia. Ohatra moa raisin'ny Tompo eto. Dia tahaka an'izay koa izany tsika rehefa andeha ho any an-danitra, tsy maintsy efa miomana ianao miditra ao anatin'ilay sambo na fiara. Alléluia. Na amin'ny fiaramanidina. Satria ao izany ianao no arovan'ny Tompo. Arovan'ny Tompo anao amin'iny. Jereo ange ny Noa mianakavy e. Nampidiriny tao anaty sambo fiara hiarovany azy tsy ho azon'ilay fandringanana. Dia izay ihany koa ny hiarovany antsika satria handringana izy an'ity tany ity. Ho fiarovany ny zanany dia hiakatra any an-danitra fampakarana, dikan'izay miakatra amin'ny fampakarana ny fiangonana. Ny fiangonana masina hoy izy no hiakatra, dikan'izay olona masina. Fiangonana dia izaho sy ianao, ny fiangonana dia olona izaho sy ianao fa tsy trano vato intsony. Dia izaho sy ianao ilay hiakatra. Fiangonana masina hoy izy tsisy pentimpentina, izay no afaka ahitan'Andriamanitra. Ka alohan'izay nefa tsy maintsy miditra ianao ao anatin'ilay sambo fiara mba tsy ho tratran'ilay fandringanana. Handringana izao ny Tompo an'ity tany ity alohan'ny hoe ho potika izao rehetrarehetra izao ity dia hisy aloha ny fandringanana, hisy aloha ny loza. Dia miaro antsika izy ao anatin'ilay sambo. Ilay sambo sy ilay fiara dia ilay fipetrahanao amin'ny fanatrehan'ny Tompo sy miaro ny tenanao tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana matetika. Amen. Satria raha vao manota matetika izany ianao, raha vao miverimberina ilay fahotana dia voafafa ny anaranao amin'ny bokin'ny fiainana. Izay ilay fijoroam-belona narahantsika teo. Alléluia. Izay ilay fahotana mahazatra. Izay ilay hitandremantsika. Ah, ka iny Jesosy anie mahalala ihany. Ka izany ohatran'izao tsy fantan'ny Tompo izany fa ianao miezaka miala an'iny. Mpandainga ianao dia hoe za anie tsy haiko mihitsy hiala amin'ity. Mila ialanao satria raha vao miverimberina foana iny ohatra hoe androany, rahampitso, amam-bolana, efa 3 volana, 4 bolana, dikan'izay ny anaranao efa mihamifafa ao amin'ny bokin'ny fiainana. Amen. Dia andiany faha-13, androtr'izay indrindra dia efa tafiditra tao anatin'ny sambo fiara Noa sy Sema sy Hama ary Jafeta zanakalahin'i Noa, mbamin'ny vadin'i Noa ary ny vinantony telo vavy niaraka taminy. Ireo izany no tafiditra tao anatin'ny sambo fiara miaraka amin'ny zanany telo mirahalahy sy ny vinantony vavy telo, dia ny vadiny, sy ny biby rehetra. Dia izy ireo sy ny bibidia rehetra samy araka ny karazany avy, sy ny biby fiompy rehetra samy araka ny karazany avy, ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany samy araka ny karazany avy, ary ny vorona rehetra samy araka ny karazany avy. dia ny voronkely sy ny manana elatra rehetra. Ireo izany tafiditra ao anatin'ny sambo fiara daholo. Dia niditra tao amin'i Noa tao anaty sambo fiara ireo, dia tsiroaroa avy tamin'ny nofo rehetra izay manam-pofon'aina. Ary izay niditra tao dia lahy sy vavy avy tamin'ny nofo rehetra, araka izay nandidian'Andriamanitra an'i Noa, ary narindrin'ny Tompo tao izy. Eto koa izany dia rehefa tafiditra izy ireo dia ny Tompo mihitsy mandrindrina an'ilay varavarana. Tsy Noa fa Andriamanitra mihitsy manakatona an'ilay varavarana. Dia tahaka an'izay koa rehefa miakatra ny fiangonana, ny varavaran'ny lanitra mikatona. Tsisy Fanahy Masina intsony eto. Ny tavela hitomany. Amen. Mihidy amin'izay fotoana izay varavaran'ny lanitra. Izao dia mbola misokatra ilay varavaran'ny lanitra ho antsika. Izay mahatonga ny Tompo miantsoantso foana hoe miverena, miverena, mibebaha, mibebaha. Satria mbola misokatra ilay andron'ny fahasoavana dia ilay famonjena anao hiala amin'ilay ratsy, hisintomana anao mba hiala amin'ilay faharatsiana, mba ho tafiditra ianao hiditra ao anatin'ilay sambo fiara. Andininy faha-17, Ary naharitra 40 andro tambony tany ny safo-drano, dia tonga betsaka ny rano ka nanainga ny sambo fiara. Dia nitsikafona ho an-kafa amin'ny tany izy, ary nahery ny rano ka tonga betsaka indrindra tambonin'ny tany. Dia nandeha teny ambonin'ny rano ny sambo fiara. Ary nahery dia nahery indrindra ny rano teny ambonin'ny tany, ka voasarona tendrombohitra avo rehetra izay tambanin'ny lanitra rehetra. Eto na hatramin'ny tendrombohitra nilentika. Jereo fotsiny tendrombohitra io feno rano nilentika, tena hoe takona hatramin'ny tendrombohitra io izany. Fomba ahoana hoe tena hoe ny rehetra rehetra hatramin'ny hazo maniry tena hoe takon'ilay rano. Tena hoe nilentika ao anatin'ny rano na ny hazo maniry ary. Dia nitsikafona ilay sambo fiara. Mba eritrereto izany hoe halalika an'izany rano izany. Amen. Dia andininy faha 20, 15 hakiho no nihoaran'ny rano ka voasarona ny tendrombohitra. Dia maty ny nofo rehetra izay nihetsiketsika tambonin'ny tany, dia ny vorona sy ny sy ny biby fiompy sy ny bibidia sy ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany ary ny olona rehetra. Maty daholo izany ireo ny manam-pofonaina rehetra, na hatramin'ny biby na amin'ny zava-manan'aina na ny olona. Izay rehetra nanam-pofonaina teo am-bavao orony hoy izy, avy tamin'izay rehetra teo amin'ny tany maina, avy tamin'izay rehetra teo amin'ny tany maina, dia maty avokoa, ary naringana ny zavatra velona rehetra izay tambonin'ny tany, hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny zava sy ny zava-mandady na mikisaka ary ny voro-manidina, dia naringana tsy ho amin'ny tany ireny, ary Noa sy izay niara-nitoetra taminy tao anatin'ny sambofiara ihany no sisa velona, ary nahery tambonin'ny tany 150 andro ny rano. Jereo fotsiny naharitra an'ilay rano nijanona tsy nety ritra hoe mandritra ny nahery tambonin'ny tany 150 andro ny rano. 150 andro vao ritra rano teo foana. Haleloia. Amen. Izay izany ny nidiran'i Noa sy ny fianakaviany tao anaty sambo fiara. Andriamanitra mihitsy no nifidy an'izy ireo ary Andriamanitra mihitsy nanidy ny varavarana. Ka na nitady vonjy ary n'iza n'iza, tsy afaka hanao n'inon'inona intsony ny Tompo. Fa efa niteny Izy tamin'ny voalohany ka ianao tsy nanaraka dia ianao mandray ny valin'asanao. Aleloia. Dia tafiditra tao anaty sambo fiara izany izy ireo sy ny ankohonany. Amen. Dia izy ireo ihany izany no. Voavonjy tambony tany. Fa ny rehetrarehetra dia ringana. Tahaka an'izany koa amin'izao vaninandro iainantsika izao fa afo izy nandoroany an'ity tany ity, afo. Amen. Haleloia. Amin'izao vaninandrontsika izao izany dia afo ihany koa ny hirotsaka, afo no handoro ny tany, handoro ny tanety. Kanefa kosa tsika manana an'i Jesosy, manana an'i Jesosy dia arovany ny zanany izany mandritra an'izay, arovany amin'ny toerana anankiray. Haleloia. Arovany amin'ny toerana anankiray tsika dia iny ny andrasantsika le fiaviana. Amen. Ka rehefa miteny anao ny Tompo hoe ary iny andehananao, iandrasanao ny hiaviany dia mandehana. Ny Noa teto dia ho ao anaty sambo fiara ny andrasany an'ny Tompo. Haleloia. Je vois quelque chose. Anaran'i Jesosy. Amen, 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 amen. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Tompo malala, misaotra Fanahy Masina. Izay izany no ny hoe nidiran'i Noa tao anatin'ny sambo fiara izany an, voalohany indrindra dia olona marina aloha ianao an, dia noho ny aminao vonjena ny ankohonanao. Dia avy eo ianao an, ahafahanao hiditra ao anatin'ilay sambo fiara dia tsy maintsy manomana ianao manamasina ny tenanao. Dia rehefa tonga amin'izay ilay fandringanana, tafiditra tao Noa, satria izy nahita fitetoan'Andriamanitra, dia tahaka izany koa izany izaho sy ianao amin'izao vaninandro iainantsika izao, satria fantatsika fa ho avy ny fandringanana, dia ahoana no ataontsika? Dia ny mitalaho isan'andro amin'ny Tompo ho an'ny ankohonantsika ho voavonjy ihany koa, dia manamasina ny tenantsika. Anao manokana manamasina ny tenanao, aza miandry an'iza n'iza, mangataha amin'ny Tompo, aza voatery miandry an'i Pasitera, aza voatery miandry olona, aza voatery miandry an'i anona, fa ianao hamasino ny tenanao, Aleloia, dia midira amin'ilay toerana mangingina amin'ny efitranonao ohatra, efa sambo fiaranao izay, iny hamasinanao ny tenanao isan'andro, miaro ny tenanao tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana, reo zany ilay sambo fiarantsika ankehitriny, amena, dia ny mivavaka mandrakariva, aleloia, ka. Rehefa ianao izany tafiditra ao anatin'izay izany ianao an, rehefa ianao izany mandeha araka ny marina ka tafiditra ao anatin'izay rehetra lazaiko teo, miomana ianao izany manamasina ny tenanao, mandeha araka ny fahamarinana ianao dia anisany ianao izay ho arovan'i Jesosy tsy ho tratrin'ilay fandringanana. Amen. Ka izay toerana itondran'ny Tompo anao izany dia ekeo dia anamasino ny tenanao. Noa teto tsy niany tsy nanao an'izao hoe aa tsy vitako izany Andriamanitra ô, fa nanaiky. Ireo olona rehetra izay nirahan'Andriamanitra sy nitenenany dia manaiky eo no eo. Ka antsika koa izany mila manaiky rehefa miteny ny Tompo. Amen. Aleloia. Ka hiditra ao anatin'ny sambo fiara ianao dia arovan'ny Tompo ianao amin'iny toerana misy anao iny. Arovan'i Jesosy ianao amin'ny toerana misy anao satria nanaraka Azy ianao, nihaino Azy ianao. Amen. Fa raha vao ianao mandeha any amin'ny toerana tsy andefasan'ny Tompo anao dia any ianao tratran'ny fandringanana any. Noa teto tsy niala tao amin'ny sambo fiara jusqu'à vitany ilay sambo fiara fa vitany soamatsara. Vita ny soamatsara satria fantany hoe efa Andriamanitra miteny dia tsisy tsisy azo atao fa dia efa ho tanteraka zay. Fa ny hainy atao dia manomana ny ara-panahinao. Amen. Ka omano zany ny fiainana ara-panahinao, omano ny fiainanao, omano ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Hamasino foana ny tenanao. Midira amin'ny fanamasinan-tena, midira amin'ny amin'ny toerana mangingina, amin'ny vavaka, aleloia, amin'izay rehetra itondran'ny Tompo anao. Dia eo izany no Tompo, eo ny Tompo no manamasina anao, ka rehefa tonga amin'izay ilay fampakarana dia tafakatra ianao. Amen, amen. Haleloia. Ho arovan'ny Tompo anie antsika rehetra mba tsy ho tratran'ny fandringanana, mba tsy ho tratry ny fandringanana ho avy amin'ity tany ity. Mba tena samy hahery isika, mba tena hiditra ao anatin'ilay sambo fiara, samy hiditra anatin'ny sambo fiara izao sainao ka ho isan'izay tafakatra. Haleloia. Amen, amen. Zay zany ny tenin'Andriamanitra anjarantsika anio a, izay nomen'ny Fanahy Masina antsika. Dia miomàna mandrakariva re tompoko hiditra ao anatin'ilay sambo fiara. Omany ny fanahinao. Aza variana intsony. Aza variana mijery ny fiainan'ny hafa. Aza variana mijery an'i anona sy anona. Fa ny anao no ataovy. Amen. Ny anao no ataovy. Haleloia. Ka omano ny ara-panahinao, omano ny fiainanao, omano ny fiainana mandrakizay hidiranao anatin'ilay sambo fiara mba hahafahanao handova ny fiainana mandrakizay. Fa i Noa mianakavy rehefa tafiditra tao anatin'ilay sambo fiara, ringana ny rehetrarehetra, dia avy eo izy tany vaovao amin'izay nataon'ny Tompo. Dia mitovy amin'izao vaninandro iainantsika izao. Rehefa tonga ny fandringanana tsy maintsy potehina ity tany ity. Tsy afaka hanjaka amin'ity tany ity mihitsy ny Tompo satria maloto. Dia rehefa lasa izany izay rehetra rehetra izay, rehefa tonga ny fandringanana sy ny rehetra rehetra, dia tonga amin'izay ny Tompo handrava ny izay rehetra te hanjakazaka amin'ity tany ity. Tonga amin'izay izy handrava après 7 ans. 7 taona izany hifaly hiaraka amin'i Jesosy ao foana izany tsika raha tafakatra. Dia aorian'ny fito, aorian'ny, azafady, aorian'ny fampakarana amin'izay izany dia mandova ilay tany vaovao amin'izay ianao miaraka manjaka amin'i Jesosy. Amen. Haleloia amen. Amen amen amen. Zay zany tenin'Andriamanitra anjarantsika anio a. Dia mino aho fa maro ny hiditra ao anatin'ny sambo fiara tahaka an'i Noa. Fa anisan'ny fidin'ny Tompo ianao, rehefa anisan'ny fidiny ianao dia mila ianao, mila ianao miezaka miditra amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana mba tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana. Satria raha vao tsika zany miaraka amin'ny olona zao tontolo zao dia tafiditra le fahotana. Amen. Zay rehetra azonao dia lasa very fotsiny. Haleloia. Vavaka tsika. Eny Tompo Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra tamin'ny teninao teto Tompo. Na dia fohy ary izany nefa kosa Jesosy ô mahafonja ny homananay ny amin'ny fiavianao. Mba hiditra tokoa izay anatin'ny sambo fiara hiomana foana Jesosy ô, na amin'ny ora na tsy amin'ny ora, ny amin'ny fiavianao satria tampoka izany. Na ny hialana amin'ity tany ity Jesosy ô dia tampoka izany. Haleloia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra Tompo ô ny fanatrehanao teto. Misaotra ny amin'ny teninao Jesosy ô izay nizaraina teto. Misaotra Jesosy ô fa eto Ianao ary nampahery anay. Ary ihany koa indrindra indrindra Jesosy ny hitandremanay Jesosy ô. Hitandrina foana Jesosy ô. Amin'izay rehetra ampanaovinao anay ka hiditra ao anatin'ny sambo fiara izahay. Hiditra ao anaty sambo fiara izay Jesosy malala. Ka hiandry. Ka isan'izay hiakatra izay Jesosy raha tonga Ianao. Ka na tonga ary ny fandringanana amin'ity tany ity Jesosy ô, dia efa matoky izay satria eo amin'ny fanatrehanao foana, miambina foana Jesosy ô, miambina ny ara-panahinay foana. Ka dia misaotra indrindra Tompo ô, mankasitraka Jesosy. Haleloia. Amen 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 misaotra Jesosy misaotra Tompo malala misaotra Tompo tsika miala tsiny fa somary tapaka satria misy zavatra hitako ohatrany hoe entin'ny Tompo ny fanahiko zany ohatrany tsy raha teo an fa isaorana amin'ny Tompo ny zavatra rehetra amen. Ohatran'ny mahita olona mitazona zavatra. Misy olona mitazona zavatra dia mitopatopa ilay zavatra ho entiny. Ka mitandrema sao dia misy amintsika ato izany an. Mitandrema, tsy haiko fa mahita an'izany aho teo an. Misy olona mitazona zavatra dia mivoaka ety ivelany ilay zavatra entiny izany, mitopatopa. Na soit ny Tompo miteny le fahotana efa mihoa-papana. Le fahotana voatenintsika teo le hoe fahotana miverimberina. Satria tsika tsirairay samy manana ny coupe-tsika ao an-danitra ao. De le coupe raha vao mi-deborde de le fahotanao zay, ah misaotra Fanahy Masina zay zany tian'ny Tompo hotenenina, de le fahotanao zany zay efa diso tafahoatra loatra de efa tsy mivoaka ivelan'le coupe-nao. Amen. Amin'izay fotoana izay sarosarotra raha tsy ianao mitady ny tavan'ny Tompo tena hoe miverina tena mibebaka mba hamerenan'i Jesosy ny anaranao ao amin'ny bokin'ny fiainana. Amen. Satria hitako ilay olona mitazona zavatra dia ilay zavatra mitopa ety ivelany. Mino aho fa azontsika ilay zavatra tiako ambara. Alléluia. Amen. Dia izay izany ny anjarantsika anio, asaorantsika ny Tompo lehibe indrindra, ny fanatrehany, ny fitarihany, eto foana tsika mandra mandra-pitondra ny Fanahy Masina izany izy moa ny patron-tsika, izy no mitarika, dia izay programany dia eto foana tsika. Ny programa efa nomeko ny momba ny fifadian-kanina ao amin'ny mur dia anjaranao mihaino raha hanao fifadian-kanina ianao. Dia marihiko izany eto an, rehefa hifady hanina izany tsika dia tsy tokony, satria 21 jours tsy hihinana menaka, zavatra maivana izany no hanina. Satria tsika hangataka hirotsahan'ny Fanahy Masina amintsika, hangataka fanomezam-pahasoavana, hangataka hitaraina amin'ny Tompontsika. Aleloia. Amen. Ka raha anao mangetaheta dia manaova le fifadian-kanina. Amen. Dia manomboka le 16 le fotoanantsika dia isaky ny amin'ny 7 hariva fotoanantsika eto. Satria efa miova ny lera. Dia amin'ny 7 hariva fotoanantsika. Amen. Amin'ny 7 hatramin'ny 10 na amin'ny 7 hatramin'ny 11 arakaraka itarihan'ny Tompo antsika eo. Aleloia. Dia hivavaka aho marana ny fotoana. Dia misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Dia mahereza daholo mba tena olona marina eo anatrehan'Andriamanitra foana izao sy ianao. Amen. Vavaka antsika Tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra mankasitraka anao ny amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy ô satria miaraka aminay foana ianao ary tsy mandao anay. Ka isaorako anao Jesosy ô eram-po eran-tsaina ny amin'ny izay rehetra amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay Jesosy ô, ny fitantan'ny fiarovana. Tompo ô, voninahitro Anao, laza ho Anao, haja ho Anao. Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Amen amen tahin'i Jesosy daholo tompoko a dia rahampitso indray ny fotoanantsika ny amin'ny vavaka dia na vavaka sy ny tenin'Andriamanitra na fijoroana vavolombelona iray amin'izay zany iarahantsika dia sabotsy adinoko ny sabotsy isaky ny sabotsy manomboka amin'ny 1 maraina fa ny latsinainy zoma dia amin'ny 7 hariva. Amen. Dia hanomboka amin'ny 1 maraina eo zany fotoanantsika rahampitso a. Amin'ny 1 maraina. Amen amen. Dia tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra. Mirary soa hatrany tompoko a. Dia mahereza daholo amin'ny fanarahana ny Tompo a. Azony mafy Jesosy a. Azony ny fahamarinana, ny fahamasinana fa izay ihany no afaka ahitantsika azy. Amen. Tahin'ny Tompo daholo tsika tompoko. Amen.